Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Fahiny elabe indray andro dia nisy rivo mahery anankiray izay nandrendrika sambo Alemanina anankiray tany amin'ny sisin-tanin'ny Espaina. Andro maromaro tao teoriana dia indreny ny vakivakin'ilay sambo sy ny fitafiana vitsivitsy fa natsipy ny onja teny amorontsiraka Espaina. Tao anatin'ny lobaka matevina iray izay natsipy ny onja teny amorontsiraka nefa dia nahasitona ny maso satria rehefa nosokafana izany lobaka izany dia indro fa nisy baiboly tao anatiny, ary dia nosokafana ilay baiboly ka nahitana soratra manao hoe hatramin'ny Hamburg. Novakiana voalohany ity boky ity no nifangatahan'ny lota anabaviko. Novakiana faharoa no nitahotro ny fitsaran'Andriamanitra. Novakiako fahatelo ary novakiako isan'andro no ny fitiavako an' Jesosy Kristy mpamonjiko. Hatramin'ny ry mpiainamako, izany ny any Hatramin'ny tsy mba napetrapetrany ny filazantsara izay nananany fa novakiana isan'andro. Fa ho anao kosa, izay nomena maimaim-pona ny baiboly na ny soratra masina eo am-pelantananao izany ao atokantranonao ao, manahoana re ny fomba hitiavanao azy, ny fomba ampiasainao azy, sa ve avela hipetrapotsiny ho haingon'ny biblioteka ka ho rakotry ny vovokao, sa isan-kerinandro rehefa andeha ho any am-piangonana ianao vao mandray izany? Tsarovy fa tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Mateo 4:4. Ny baiboly hanisan'andro mofonaina rasoao ampofazamalaina fartomotrany andro izay. Radio AWR, lay feo mitondra fanantenana isan'andro ho anao. Alasara ny faminanin'ny baiboly, alasara ny faminanin'ny baiboly. Fianarana mitohitohy ireo faminaniana apokaliptika ao amin'ny baiboly no man'ny radio adventista iraisampirenena na ny feon'ny fanantenana ho anao. Maniry ny hamerina indray ny fiainanao hatramin'ny voalohany ve ianao? Te hanomboka fiainana vaovao an'ny fiainanao manokana ve ianao? Misy ny fomba azo antoka omenanao. Manasanao ary hanaraka famelabelarana ratsoatra masina atolotro ny foiben'ny radio adventista iraisampirenena na ny AWR no man'ny Hatramin'ny filoha lefitry ny AWR.
ny namanao Eliandry amin'ny tantsoa no nolotra izany amin'ny teny malagasy. Defaly mandombaravarana anao indray ny feony fanantenana na ny radio adventista iresa-pirenena sampana teny malagasy. Miaraka aminao ny mpiaramianatra aminao Eliandry amin'ny tantsoa. Eto am-panombohana dia mbola fifaliana trano ho anay ny mangataka fiara-miasa tsotra dia tsotra amintsika mpiaino mba hahafahantsika manatsara ny fifandraisantsika, hanaovana itombana, hanatsarana ny fampitana ny hafatra makany aminao sy ny hafatra avy any aminao mankaty aminay. Zany no atao dia ho fanatsarana ny fifandraisantsika. Tiana ho fantatra hoe firy aminareo no efa niaino, ireo fandarana efa nandeha teto, ireo fambelabelarana efa nandeha teto. Tsy olana na indray mandeha na impolo na intelo, fa raha sitraka ao dia ampio zahay. Inona ary lay fiara-miasa? Raha indroa ohatra ianao no niaino, indroa monja, tsy olana zany, dia asio isa na marika roa fotsiny eo amin'ny SMS na ny afatra alefanao aty aminay, miaraka amin'ny faritra misy anao, ohatra hoe faritra melaky na faritra vatovavy fitovinany sy ny sisa. Raha impito ianao no niaino, dia asio marika na isa 7 eo amin'ny afatra na ny SMS alefanao aty aminay, dia takan'izany atrany. Ny ray amreto larana telefona reto no andefasanao azy: 034 06 797 62 aotra 34 aotra 4 fito 772. Zay ny telma. Ny Airtel 033 07 170 70 aotra 33 aotra fito iray fito aotra fito aotra. Ary ny farany Orange 032 86 819 50 aotra 3 roa valo 4 valo iray sivy 10 aotra. Ho anao zay te andre ireo fambelabelarana rehetra efa nandeha hatramin'izay, dia tsara ny alalanao fa voatahiry avokoa izy rehetra. Amin'ny reto fomba ireto ao anatin'ny site na ny roy zay omenanao eto: feo fanantenana, tambatr'ireo feo fanantenana.org na ao anatin'ny awr.org na koa ao anatin'ny chaîne YouTube AWR MLG. Akoatr'ireo dia efa marobe nareo ny miditra ao anatin'ny Facebook, anatin'ity page ity AWR feony fanantenana. Zay indray feony fanantenana, AWR feony fanantenana. Ary tanina mihitsy isika hamerina iaino, hianatra, satria mifampiankina avokoa, mifampitohy ireo loha hevitra rehetra zay narahantsika teto. Efa kely sisa dia ho tapitra ny fiarantsika ao anatin'ny alasaro ny faminaniany Baiboly. Isoranay ianareo zay nanohina ny antso, nametraka fanontaniana, nandefa fanamariana, ary efa marobe ny nanolo-tena ho eo amin'ny ranon'ny batisa. Ao koa rehefa somary nangatsitsika kanefa tapa-kevitra ny anavao indray ny fifandraisany amin'Andriamanitra. Tsy manadino ny mivavaka ho antsika tsirairay izahay. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny lohahevitra amin'ny ity anio ity dia manasanao mba hiaraka hivavaka aminay. Irainay izay ny an-danitro ho amasinina ny eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, atao ny eny sitraponao ety an-tany tahaka ny eny an-danitra. Misaotranao fa manome anay izay sahazana isan'andro ianao, ary mangataka ny famelan-keloka avy aminao zahay mba hamelanao zany tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Mangataka anao zay mba hiaraka aminay eto indray, hanazava ny sainay, atakaranay tsara zay hafatra tianao ampitaina aminay sy ny fanapa-kevitra tokony ho raisinay eo anatrehany zany. Amin'ny anaran'i Jesosy zokinay. Amen. Ho toizantsika ny fiara-mianatra ny lohahevitra mikasika ny batisa
ny rahantsika faranteto. Mipetraka amin'ny fanontaniana hoe fa tsy maintsy atao batisa ve ny olona anankiray maniry ny anavoany fiainany miaraka amin'i Jesosy, ary misy fiatraikany amin'ny famonjena ve zany? Izao no lazain'i Jesosy tenany mihitsy, izy tenany mihitsy no niteny an'izany ao amin'ny Marka 5:12. Marka 5:12. Zay mino sy atao batisa no ho vonjena. Zay mino sy atao batisa no ho vonjena. Tsy ampiny hoe mino fotsiny, fa tsy maintsy manaiky handalo amin'ny ranony batisa ianao. Zay tsy mety mino no helohina, zay ny toy ny teny. Efa niarahantsika nianatra teto fa Jesosy mihitsy no nanome modely antsika ny amin'ny atao hoe batisa marina. Na dia tsy tokony natao batisa azy izy, ary nandahy mihitsy ange Jaona mpanao batisa ianao no tokony ianao batisa aho izy mantsain'i Jesosy, ka ianao indray ve no ataoko batisa? Dia hoy Jesosy hoe ekeo ihany ankehitriny atanteraka ny fahamarinana rehetra. Ilaina ilay modely napetraka Jesosy. Efa nametraka an'izay azy izy dia mbola misy foana ny olona manao saritsarina batisa, makamaka tahaka fa tsy ny tena izy. Mahafinaritra hatrany ny miatrika ny fotoana fanaovana batisa, satria midika ho fandresena lehibe zany, na ho an'ny mponiny lanitra manontolo, na ho antsika zanak'Andriamanitra rehetra ihany koa. Isaky misy olona anankiray izay nanaiky hatao batisa dia fandresena, fifaliana izany. Tsaroana eto ny tantaran'ny tanàna anankiray any tendrombohitra avo any Filipina any. Ny mponina tao dia nandre fandarana tamin'ny radiontsika mahakasika an'i Jesosy sy ny fahamarinany, ary naniry atao batisa izy ireo. Dia nanapa-kevitra ho any ireo namanay. Fomba roa ihany no ahafahana makany an-tanànan'izy ireo, na mitaingina soavaly fa somary elaela kokoa, na mandeha moto. Dia nifidy ny andeha moto moa ny namana Kami Otman sy ireo mpiara-miasa nakasaritany, satria aingana kokoa ny mandeha moto. Dia niampita renirano 420 izy ireo. Nitety avoana, nandeha lalana miolakolana be deaibe, mitovitovy amin'ny aty Madagasikara tahaka ny mandeha makany Toamasina izany, mandrapatonga tany amin'ilay toerana. Ampolony maro hatramin'ny ankizy no nitsena azy ireo tamin'ny hafaliana. Nisy dia togotra koa tsy maintsy natao ahafahana mamonjy renirano anankiray hanatanterahana ny batisa. Tena fifaliana lehibe ho azy ireo ny nanatry maso olona 12 nanolotra ny fiainana ho an'i Jesosy tamin'ny fotoana io. Faritra lavitra andrina, izay no filazantsika malagasy azy, ary nafantatra azy zany fisiany izany tanàna izany, dia sarotra zany hoe miampita rano 420 zany, ary izay indrindra no ampiasantsika ny onjam-peo rehetra, ny radio adventista iraisam-pirenena, dia mampiasa ny onjam-peo rehetra misy eto ambonin'ny tany mba hahafana manatratra ny olona eo amin'izay toerana misy azy sy amin'ny kolotsainy. Reto olona sarobidy izay nitsangana avy tao amin'ny ranony batisa ireto, misy 12 izy ireo, dia nandeha tamin'ny fiainan-baovao. Zany dia mariky ny fitsanganana amin'ny maty, miakatra avy ao amin'ny fasana rano ara-tandindona. Ndia averintsika vetivety eny ny fanazavana nomen'ny apôstôly Paoly mikasika ny hevitry ny atao hoe batisa ao amin'ny Romanina 5:1-7 sy ny 4. Romanina 5:1-7 sy ny 4. Tsy fantatrareo va fa na iza isika no efa natao batisa ho amin'i Kristy Jesosy, dia natao batisa ho amin'ny fahafatesany. Koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika, mba ho tahaka ny nananganana an'i Kristy tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny iray, no andehanantsika kosa amin'ny fiainan-baovao. Tandindona maneho ny fandevenana ny fahotana tamin'ny lasa, ny fanekenao ho asitrika ao anaty ranony batisa, ary ny fitsangananao miala avy ao dia maneho ny fiaingana vaovao amin'ny fiainan-baovao tianao iainana miaraka amin'i Kristy. Moa ve mila miandry ny ho tonga lafatra ny olona anankiray hoe mba tena tanteraka efa mba tsaratsara mihitsy aloha zay vao atao batisa? Tsia, ny batisa dia tsy midika velively hoe tsy misy tsiny ny olona anankiray. Ny mifanohitra amin'izay aza, tapa-kevitra ny ala izy kanefa feno fahotana, feno faratsiana, tsy hainy miala amin'izany, dia mangataka izy mba ho atao batisa, satria tia hanomboka fiainana vaovao. Ny dikan'izany dia izao hoe
nanolo-teny ianao. Raha misalasala ny ho atao batisa ianao satria mieritreritra fa mbola mila miandry ny ho tsaratsara kokoa aloha dia tsy hanolo-tena velively mihitsy ianao. Ny batisa dia fanehoana fanolorantena ho an'ny tompo, fanapahan-kevitra hanaraka ny diany. Tsy fiafaran'ny fiainana kristianina zany akory, fa fanomboany, tahaka ny zaza voateraka ara-panahy ny olona vita batisa. Ny olona anankiray vao vita batisa dia ahatsapa fahafahana sy fiainana vaovao, ary afaka miteny hoe Andriamanitro, anao aho manomboka izao, dia tario aho, amboary, tezao mba hiaina mifanaraka amin'ny sitraponao eo amin'ny fiainako. Ny batisa no ahafahantsika manomboka fiainana vaovao. Ojerentsika zay zavatra miseho rehefa atao batisa isika. Anisan'ny mahafaly ny olona anankiray atao batisa dia ny fahalalany fa ho voavelany fahotany rehetra tamin'ny lasa, na ratsy tohinona izany na ratsy tohinona. Misy olona izay mieritreritra mihitsy hoe za angamba efa namany very satria be loatra ny faharatsiana zay vitako, ny olona matiko sy ny sisa. Indray nandeha teto amiko teto dia nisy dahalo ny ovafo tonga taty mihitsy, tonga tato amin'ny studio, dia nijoro vavolombelona izy ny amin'ny herin'ny fanovana nataon'ny fanahy masina teo amin'ny fiainany rehefa resy lahatra ny amin'ny fahamarinana zay noenony tamin'ny radio izy, dia nanatrika famelabelarana ara-tsoratra masina natao tao amin'ny fiangonana tsy lavitra azy. Mamo aho ozy niditra tao, mamo aho fa ilay pastera tsy nanosy-botanana na dia mamo aza nefa dia nanana fifantohana ihany aho, ary nisy fotoana izay tena nafahako ny aino tsara mihitsy. Dia resy lahatra ozy dia te hijoro vavolombelona, izay no hatongavako aty. Dahalo zany ary dahalo efa namono olona betsaka na vita ratsy. Milazay mihitsy tamin'izay fotoana izay fa raha misy vehivavy tiany alaina dia lalitra fotsiny no alefany, mipetaka amin'ilay vehivavy dia azony, ary rehefa tsy azony dia vonoiny. Kanefa niovy zany olona izany, tena tonga zanak'Andriamanitra, lasa olona tena ilainy eo amin'ny fiarahamonina izy, tsy olona atahorana intsony, ary lasa mpitondra fivavahana eo amin'ny fiangonana misy azy. Misy teny fampanantenana azo antoka mihitsy omen'Andriamanitra ho an'izay tapa-kevitra ny andaony fiainam-pahotany taloha ary hanomboka fiainana vaovao. Rehefa vita ny batisanao dia izao no ataovy an-tsaina. Izao no voasoratra ao amin'ny Isaia 4:12. Isaia 4:12. Izaho Jehova efa nandevona ny fahadisoanao tahaka ny fandevona ny zavona, ary ny fahotanao tahaka ny rahona, koa miverena amiko fa efa nanavitra anao. Ka rehefa vita batisa ny olona zany dia tsy misy zavatra hanenjika ny eritreriny tsony ny amin'ny zavatra tsy nety tamin'ny lasa. Efa nidiovin'Andriamanitra izany, efa nilevoniny tahaka ny zavona izany. Rehefa nitoroteny na belabelatra ny fahamarinana tahaka an'izao ny apôstôly fahiny, ny apôstôly Petera sy ny namany, dia resy lahatra tea navao ny fiainan'ireo olona zay nanatrika teo. Dia nanontany an'i Petera, inona ny ataonay? Inona ny ataonay? Dia izao ny valiteny nomeny Petera ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:2-7. Asan'ny Apôstôly 2:2-7. Aroa Petera taminy, mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo mba hahazo fahamelana ny elokareo. Aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo fahamelana ny elokareo. Ary rehefa Andriamanitra ny mamela eloka dia tena madiodio, tsy misy tavela izany. Indraindray aza ny olombelona tahaka antsika indray no mampatsiaro hoe tsaroako anie zavatra nataonao taloha fa ny olona navelan'Andriamanitra eloka dia tsy manao tahaka an'izany. Ny apôstôly Petera dia nanazava fa tokony atao batisa ny olona rehetra izay nanapa-kevitra hiaina amin'ny fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra. Rehefa miteny izahay eto hoe Andriamanitra, dia ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika no resahanay, fa tsy Andriamanitra hafa, satria be dehibe ny karazana Andriamanitra ivavahan'ny olona fa namarihana kely izahay, ary izy mahafantatra fa izy no resahantsika.
fa tsy voateritsika hiteny foana eto hoe le Andriamanitra namorona sy namonjy atsika, le Andriamanitra namorona sy namonjy atsika. Izy malala ny ao anatin'ny saina sy ny fotsika hoe mivantana amin'iza ilay hoe Andriamanitra resantsika eto. Ho toizantsika ny fiarah-mianatra. Maro ny olona manontany hoe dia ahoana ny amin'ilay jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy natao batisa mihitsy izy, kanefa nolazain'i Jesosy fa handova ny fiainana mandrakizay. Tena tsara izany fanontaniana izany. Mario fa taorian'ny resaka ny fanaovany tamin'i Jesosy dia nampanantena n'ilay jiolahy ny mpamonjy fa ahatsiaro azy, hamonjy azy ho isan'izay handova ny fanjakan'Andriamanitra. Dia mario tsara nefa fa efa eny ambony hazo fijaliana le jiolahy tamin'ny fotoana nangatahany famindra-po tamin'i Jesosy mba ahatsiaro azy. Tsy nanana fahafahana ho atao batisa izy tamin'ny fotoana io, fa nanolotra ny fiainana ho an'i Kristy kosa, na dia niantona teo ambony hazo fijaliana aza. Jesosy dia nahafantatra ny ao anatin'ny sainy sy ny fony. Fantany fa raha azony natao ny hiditra amin'izany batisa izany dia ho nataony izany, ho nataony ity jiolahy ity izany. Fantatsika fa Jesosy dia tsy nanota velively, ary tsy nilainy mihitsy no atao batisa, saingy nataony izany mba ho modely, ho ohatra ho antsika, ary nataony izany, nataony ho antsika. Anisan'izany ity jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana ity. Ny batisan'i Kristy dia natao koa ho an'izay rehetra tratra ny tsy azo anoharana tahaka n'ity jiolahy teo amin'ny hazo fijaliana ity, izay tsy afaka natao batisa. Tahaka an'izany ohatra ireo olona ny amponja izay migadra mandra-pahafatiny ary tsy avela atao batisa na maniry mafy an'izany aza. Ao koa ireo olona efa tsy afaka mihetsika intsony eo ampandrinany hopitaly, satria eo izy vao nandre ny fahamarinana ary nanapa-kevitra hanaradian'i Jesosy, ary mety ho faty izy aorianan'izay, satria izay ny mety ahasoa azy, fa Jesosy kosa ny mahalala ny fanolorantena mangina izay nataony. Tena tiako ny voalazan'ny Baiboly fa ny batisa dia natao an'ny olona rehetra, izay fanahy sarobidy eto an-tany, fa tsy natao an'olombitsy. Amin'ny alalan'ny batisa dia voavela ny ota rehetra, tsy misy fahotana lehibe loatra ka tsy azo avela. Averimberina ihany izay. Amin'ny fotoanany batisa dia omena antoka isika fa handray ny fanahy masina, tahak'izay nitranga tamin'i Jesosy taoriana nanaovana batisa azy. Ary izany hery ny fanahy masina izany no hahatonga antsika ho afaka mandeha amin'ny fiainana vaovao, hanomery antsika izy mba ahafahantsika miaina mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, tsy antery nefa fa ampitiavana mandrakariva. Zao ny voasoratra ao amin'ny Marka 1:10. Marka 1:10. Ary raha vao niakatra avy tao amin'ny rano Jesosy dia hitany ny lanitra nisokatra ary ny fanahy masina nidina tahaka ny voromailala nakeo amboniny. Dia averintsika vakina ny Asan'ny Apôstôly 2:17 toy izay. Asan'ny Apôstôly 2:17 tapany faharoa manao hoe, ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Ny tian'ny Apôstôly Petera lazaina dia hoe, rehefa atao batisa isika dia azo famelan-keloka ary handray ny fanahy masina, tahaka ny nandraisan'i Jesosy ny fanahy masina rehefa avy natao batisa izy. Ary izany ny fanomezana lehibe indrindra mety ho fantatsika olombelona. Ho voadio ianao ary mampanantena anao izy fa hanome ny fanahy masina ho eo amin'ny fiainanao. Misy ohatr'izany indray ve? Hitarika anao, hanoro anao izay tokony ho ataonao, hanome hery anao ho afaka miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Averimberina izay satria izay ny tena votoatiny ity lesona ity. Izany ny tombontsoa-goavana izay tsy tiany Satana homena anao. Ny fanahy masina dia ho mpanampy anao manokana misedra-piainanao rehetra. Satria tadidio fa rehefa mianatra ohatr'izao tsika, mianatra ara-tsaina, teorika dia resy lahatra, dia atao batisa. Tena efa dingana lehibe izany. Fa tsy ho lasa fiainantsika mihitsy ilay fahamarinana izay irintsika hiainana raha tsy avelan'Andriamanitra hiditra ao anatin'ny fampiarana isika izay andalovana sedra matetika. Sedra mba ahafahana mametraka tsara an'ilay toetra tiana ho ananana eo amin'ny fiainanao. Tsy fampijaliana izany fa fanofanana, tahaka n'ireny miaramila ho fanina ireny mba ho tena miaramila tokoa izay afaka miaro ny tanindrazany.
dia zany no afahantsika makasary an-tsaina koa ny fanofana nataon'andriamanitra ny zanany mba ho afaka miaina amin'ny fahamarinana fa tsy resaka fotsiny an'izany. Ny baiboly dia milaza fa anisan'ny asan'ny fanahy masina ny mampianatra, mitarika ary manofana. Zao ny vakitsika eo amin'ny Jaona 2:7-8. Fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay irahany ray amin'ny anarako, izy no hampianatra anareo ny zavatra rehetra sy hampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay no lazaiko taminareo. Zany no antony angatahantsika ny fanazavantsaina avy amin'ny fanahy masina rehefa mianatra ny tenin'Andriamanitra, na mianatra irery na miara-mianatra. Ankoatr'izay dia misy tombontsoa lehibe azon'ny olona anankiray izay vita batisa. Dia ity: amin'ny alalan'ny batisa dia lasa fianakavian'Andriamanitra ny olona anankiray. Lasa tafiditra ho isan'ireo fianakavian'ny mpino maneran-tany izay nanolo tena ho an'Andriamanitra teo amin'ny rano batisa tahaka azy koa. Zao ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:2 manazava an'izay. Asan'ny Apôstôly 2:2 izay nandray tsara ny teny dia natao batisa, ary tokony ho 3,000 ny olona nanampy ho isany tamin'izany andro izany. Zany hoe nanatevin-daharana ny apôstôly, nanatevin-daharana ireo olon'Andriamanitra izay nanolo tena ho azy teo amin'ny rano batisa. Maro ny olona manontany ny amin'ny fifandraisan'ny batisa sy ny mahamambra ny fiangonana. Ireo olona vita batisa ve dia mandeha any am-piangonana ihany koa? Dia zao ny valiteny omeny tenin'Andriamanitra ao amin'ny 2:2 amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:2. Asan'ny Apôstôly 2:2. Ary izy ireo naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana sy ny famakinana ny mofo ary ny fivavahana. Zany hoe rehefa vita batisa dia tsy mandeha irery samy mandeha samy mitady ihany akory, fa lasa tafakambana amin'ireo mpiray fanantenana amin'izy, ireo izay nanolo tena ho an'Andriamanitra tahaka azy. Ilainy zany hifampahirezana, hifanohanana eo amin'ny lafiny ara-panahy. Tadidio fa mbola voazaza ara-panangy ny olona teraka teo amin'ny rano batisa, mila fifampitantanana eo amin'ireo izay efa zokony nanana fanandramana bebe kokoa amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Dia zao ny vakitsika eo amin'ny 7 amin'ny Asan'ny Apôstôly 2 ihany. Nideran'Andriamanitra sady nahita fity tamin'ny vahoaka rehetra ireo olona ireo, ary ny olombonjena dia nanampy ny tompo isan'andro ho isan'ireo. Zany hoe ny mambra n'ilay fiangonana, ny mambra n'ireo olona izay nanolo tena ho an'Andriamanitra dia ny tombo isan'andro. Ka ny batisanao zany dia manamarika fa ianao dia ny safidy ho lasa ampahany amin'ny vatanareo mpino an'Andriamanitra izay manana ny Kristy ho lohany, ho arina amin'ny vatana mantsy ny fiangonana. Kristy ny lohany, Kristy ny lohany mivantana. Ary izay rehetra nanolo tena teo amin'ny rano batisa hanaraka ny sitrapon'Andriamanitra dia rariny raha tafakambana eo aminy. Tafakambana tsy fampahery fotsiny, tsy fanohana fotsiny, fa hiaraka hitory ny filazantsara ihany koa, tahaka n'ireo apôstôly fahiny. Mangataka anao Andriamanitra hitady ny fiangonana manaraka mpirindrana ny fampianarana ny teniny. Ny kristianina advantista ohatra dia manohitra any an'izany fotom-pampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana izany. Ka tombontsoa lehibe zany, tsy vitany hoe voadio ny fiainanao nandray ny fanahy masina ihany koa ianao, fa lasa anisan'ireo vahoaka an'Andriamanitra maneran-tany izay miandry ny fihevian'i Jesosy indray ny amin'irao ny lanitra. Lasa vondrona mpiaino iresa-pirenena zany isika. Andriamanitra dia mitarika ny olona avy amin'ny firenena rehetra, ny samy hafa fiteny, samy hafa foto-kevitra, samy hafa kolotsaina mba hanaraka azy. Aleo ho jerentsika ireo dingana tokony ataon'ny olona anankiray milohany anaovana batisa azy, mba hamora ny fitadidintsika ny lesona. Voalohany dia manahoana? Tokony hibebaka isika, hanenina marina noho ny fahotantsika. Ny fanan'Andriamanitra dia mitona ny olona hibebaka, ary raha manaiky izany ilay olona dia hiroso amin'ny dingana manaraka, dia ny fanaovana batisa izany. Efa nanatona an'i Jesosy amin'ny finoana ve ianao?
ary ny teny mivantana tamin'ny ambavaka mangina hoe tompo mino a fa ianao rery no afaka mamela ny fahotako satria ianao rery ny mpamonjy ahy mamela ny eloko ary vonjeo aho fa ty hanomboka fiainana vaovao raha eny ny valiny dia efa navita ny dingana voalohany amin'ity dia ny finoana ity ianao izay mipakatra any fiainana mandrakizay ny fibebahana dia fanenenana tanteraka amin'ny fahotana vita ry havana fahavononana hiala tanteraka amin'ny fomba fiainana izay tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny ainana teo aloha tsy midika akory izany hoe efa niovy ianao fa kosa tena manenina noho ny tsy nentina tao ary te hiala amin'izany efa tena vonona hiditra amin'ny fiovana eo ambany fanampiany herin'Andriamanitra lasa tsy manitona anao itsony ny ratsy izay fanao fahiny marikoriko anao izany ary izay asan'ny fanahy masina ao anatinao izay faharoa tsy maintsy mino sy manaiky ianao fa Jesosy dia sady mpamorona no mpamonjy anao izay ekenao ho tompony fiainanao manomboka eo ary farany dia ny fahavononanao hanohy fianarana ny sitrapon'Andriamanitra sy handray ireo toromarika omena rehetra ao amin'ny Baiboly raha vantany vao azonao sy ekenao ireo fampianarana fototra ao amin'ny Baiboly tahaka an'izay nianarantsika teto dia manasanao hanapa-kevitra ny ho atao batisandriamanitra izay mantso ny baiko nomeny Jesosy ny mpianany ene ao amin'ny Matteo 7:20 manao hoe mandehany ianareo mitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra dia rehefa resy lahatra ilay olona fa hanomboka fiainana vaovao miaraka amin'i Jesosy dia izao ny toy ny teny manao batisa azy fa aorianany batisa dia izao ny toyiny mampianatra azy izay rehetra nandidiko anareo izany hoe mbola misy fianarana ihany koa izany tsy maintsy atao aorianany batisa misy fianarana fototra alohan'ny batisa izay hatevenina sy tohizana aorianany batisa ka rehefa vita izao famelabelarana izao dia manasanao mbola hanaraka trany ny onjam-peon'ny feon'ny fanantenana ny radio adventiste iraisam-pirenena fa hanohy ny fiarah-mianatra isan'andro sika amin'ny velaram-piainana rehetra mihitsy amin'ny maha-kristianina antsika tsy ara-panahy fotsiny fa mivelatra maisika antsika ray manontolo manaraka izany dia betsaka ny manontany momba ny batisany zaza ahoana hoy ny voalaza ao amin'ny marika 5:12 izay mino sy atao batisa no vonjena tsy maintsy alohavan'ny finoana zany ny batisa mazava fa ny zazakely dia tsy mahalala momba ny ota tsy afaka ny anao ireo fanekempinoana vokatry ny fahalalana n'ireo fahamarinana fototra tahaka an'izay ny anarantsika teto nandritra n'izay fotoana rehetra izay tsy afaka handray fanapa-kevitra matotra tahaka antsika izy ary tsy mahay an'izany mibebaka amin'ny fahotany izany ny zaza ny batisany zaza dia tsy voalaza ao anatin'ny Baiboly efa ny fanarahantsika teto fa rehefa ao amin'ny Baiboly dia resahantsika raisitsika fa rehefa tsy ao amin'ny Baiboly dia tsy atsika izany tsy natao atsika izany tsy batisa ny nataon'i Jesosy tamin'ny zaza fa tsy hodrano mialatsindra tsy maintsy lazaina trany ny marina satria ny marina ny mahasoa antsika fa tsy izay nahazatra antsika fotsiny ary izay nge no antony hamerenana antsika ao amin'ny Baiboly madiodio satria efa kaiky Jesosy dia mila miverina madiodio amin'ny tenin'Andriamanitra isika be dehibe ny virusy ny fampianarana samihafa izay niditra vokatry ny asan'ny Satana ary efa lasa fahazarana fotsiny ny fanaovana batisa zazakely ry havana dia fomba fanao avy amin'ny mpanompo sampy ary nentina tao amin'ny fiangonana tany Roma mbola nisan'ireo fomba mpivavaka amin'ny masoandro izay nampifangaroina amin'ny fivavahana kristianina izany tsaroantsika teto ny nataon'i Constantin le amperora romanina izay mpivavaka amin'ny masoandro mba hampitambarana ny fanjakam-be romanina dia nafangarony ny fivavahana amin'ny mpanompo sampy sy ny fivavahana kristianina ary izay ny nanimba ny fiangonana nanomboka hatreo dia mbola mandovana izany ny akamaroan'ny fiangonana amin'izao fotoana izao ka tahaka ny akamaroan'ny fampianarana hafa izay niditra tsy kelikely teo anivon'ny fiangonana kristianina ny fanaovana batisa zazakely
dia avy tamin'ny fomba fanao tao Babilôna fahiny mihitsy. Fomba fanao tao Babilôna mantsy. Raha voateraka ny zaza dia homembonahitra amin'ny alalan'ny batisa, fa batisa araky ny fomban'izy ireo. Ny mpanompo sampy any Eoropa dia mamafy rano, mandetika ny zaza voateraka any anaty rano. Ary mbola misy ny mampiasa rano voasina ho an'ny batisa amin'ny faritra sasany, ary romanina araka ny fomban'ireo mpanompo sampy izany. Ary tsy mahagaga raha izany no atao satria tsy misy an'izany eo amin'ny baiboly, dia ny fomba amin'ny mpanompo sampy izay nampidirina no arahana ihany koa rehefa manao batisa. Rehefa nampiditra ny batisa ny zazakely ny fiangonana kristianina romanina, dia nanohitra mafy ny fanaovana batisa ny olon-dehibe izy ireo, lasa mifanipaka amin'izay voalazany tenin'Andriamanitra indray no lalàna navoaka. Ary namoaka ny zao didy zao mihitsy ao amin'ny boky History of Romanism, pejy 1500, ho zonona izay milaza fa ny olon-dehibe ny tsy maintsy atao batisa. Zavadozany izany, ireo izay manaraka ny baiboly madiodio indray zany no voaozona. Dia inona zany mahafivavahana kristianina ilay fivavahana? Tsy misy fahamarinana raha baiboly na kely aza. Nandritra n'ity fambelabelarana mitohitohy nataontsika teto tia, dia mety nianatra fahamarinana vaovao avy amin'ny tenin'Andriamanitra ianao. Tonga ny fotoana hanoloranao tena anaraka an' Jesosy ho amin'ny lalan'ny batisa ara-baiboly, tahaka n'izay nanaovana batisa an' Jesosy. Ahoana nefa raha toa ka efa vita batisa ianao? Mila verina atao batisa indray ve? Misy ohatra anankiray ao amin'ny baiboly izay namerenana olona natao batisa indray. Dia ho jerentsika ne indray nandeha ny apôstôly Paoly dia nampianatra teny amorontsiraka any Efesosy, ary nisy vondron'olona nanatona azy. Dia hoy ny voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly 7:12-15. Asan'ny apôstôly 7:12-15. Ho jerentsika ny resaka nataon'ny Paoly tamin'izy ireo. Paoly nanao taminy hoe, efa noraisinareo va ny fanahy masina, fony vonino ianareo? Fa ireo nanao taminy hoe, tsy renay akory fa efa nomena ny fanahy masina. Ary hoy ny apôstôly Paoly namaly azy, ho amin'inona ary nanaovana batisa anareo? Dia hoy ireo, ho amin'ny batisa ny Jaona. Dia hoy Paoly, Jaona nanao ny batisa ny fibebahana, ka nilaza tamin'ny olona mba hino izay ho avy manaraka azy dia Jesosy. Ary raha nare zany izy, ireo olona ireo zany dia natao batisa ho amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Eto zany ny apôstôly Paoly dia nanazava tsara tamin'izy ireo, fa na dia efa nisy natao batisa nasitrika azy izy ireo taloha, dia mbola naverin'ny Paoly natao batisa asitrika indray. Naniry andeha tamin'ny fahazavan'ny tenin'Andriamanitra izy ireo. Zany no antony roa ahafahana manao batisa indray. Misy koa olona anankiray izay mety haniry atao batisa indray na dia efa vita batisa aza teo aloha, satria tena niala tanteraka tamin'ny fanaranan'i Kristy izy, nandao lavitra n'Andriamanitra, dia maniry no atao batisa, te hanavao fiainana, te hanomboka fiainana vaovao indray. Tsy izay rehetra manota akory dia atao batisa, satria raha izany dia betsaka ny andan'ny fotoana ny amin'ny toerana fanaovana batisa. Ny fiamorana lehibe zany tena fandozana n'Andriamanitra lavitra mihitsy dia azo avaozina indray amin'ny fanaovana batisa. Fa ho antsika indray izay manana tsy fahatanterahana eo amin'ny fiainantsika, satria tahaka ny zaza voateraka ara-panahy araka ny resahana teo, dia mbola mety misy fahalavona, mety misy tsy fahatanterahana foana eny an-dalana eny, fa manana faharetana amintsika Andriamanitra mamola vola antsika nanareo toetra izay mifanaraka amin'ny sitrapony eo ampiandrasana ny fiaviany. Dia izay indrindra no ilana ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo, ny fandraisana anjara amin'izany, izay fanavaozana indray ilay fanolora-tena natao tamin'ny batisa. Ka ho antsika izay efa nitody damosina tanteraka tamin'i Jesosy, efa lasa lavitra mihitsy, tena nandao azy, dia manasanao hiverina indray aminy. Efa akaiky ny fiavian-dray ny amin'ny raony lanitra, tsy mandatsanao izy, fa vonina ny amihinanao tahaka n'ilay zanakadala nandao ny rainy, ary rehefa niverina dia niazakazaka ny rainy nitsena azy. Mihoatra lavitra noho izany ny fitiavan'i Jesosy, te hiazakazaka mba hitsenanao raha mbola eo ampisalasalana azy ianao, hanolo tena hiverina amin'ny indraina tsia.
mivirena amin'izao mahainao anao zao fa izy no an'olona akanjo maloto eny aminao ho tafiny akanjo vaovao enao dia ny fahamarinany. Mety misy olona maniry atao batisa indray na dia efa kristianina mafana fo aza satria nahita momba ny batisa marina ao amin'ny tenin'Andriamanitra maniry ho isan'ireo olona mitandrina ny didiny azo atao tsara ny manao batisa anao. Misy ireo kristianina tena tian' Jesosy amin'ny fony manontolo ka rehefa nandinika amin'ny baiboly ary mianatra ny fahamarinana tahaka n'ireo mpianatra Jaona dia te hiaina amin'ireo fahamarinana vaovao ankoatr'izay efa fantany teo aloha. Ianao koa dia mety maniry atao batisa indray. Raha izay ny fanirianao dia efa nisy talohanao voalaza amin'ny baiboly naverina natao batisa indray. Raha toa ka kristianina ianao, ny fanekenao atao batisa raha baiboly dia tsy midika akory fa nolavinao daholo ny fanandramana kristianina izay efa nanananao teo aloha, tsia fa nitombo ny fahalalanao fantatrao fa tsy batisa kay ilay natao taminao tamin'ny mbola kely. Tianao ny atao batisa tahaka ny nanaovana batisa an'i Jesosy sy ireo apôstôly fahiny. Inona moa mazava-dehibe ny batisa? Indray nandeha dia nisy mpitondra fivavahana ambony mpahay lalàna teo anivon'ny Jiosy, Nikodemosy no anarany. Nanatona an'i Jesosy mangingina izy. Nanontany tsy ambaratelo ny fiainana, ny fahazoana fiainana mandrakizay. Dia Jesosy namaly azy eo amin'ny Jaona 7:15. Lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Raha tsy manaiky atao batisa ny rano sy ny batisa ny fanahy masina ny olona anankiray dia tsy afaka miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Ry mpiara-mianatra amiko, ny azo fijalian'i Jesosy izay sarobidy sy manandanja dia voaresaka imbalo amin'ny 20 amin'ny testamenta vaovao. Fa ny batisa kosa dia miverina injato mahery maneho ny fanoloran-tenantsika hanaiky ny famonjena izay nataon'i Jesosy. Ka tsy tokony hevitra isika fa tsy ilaina ny batisa. Tena ilaina ny batisa. Ary izay na tonga an'i Jesosy niteny tamin'ny Jaona mpanao batisa hoe, ataovy ihany, tanterao ihany ankehitriny ahatanteraka ny fahamarinana rehetra. Ilay Andriamanitra namorona antsika eny tena mahalala ny tena ilaintsika. Raha misy olona tratry ny aretin-koditra dia matetika ny dokotera tsotra dia pomady nomeny menaka osotrositra dia sitrana ilay izy fa miverina indray. Fa ireo manam-pahaizana manokana mikasika an'izany dia mahafantatra fa avy any anaty mihitsy ny mila sitranina mba hahafana manafaka ilay aretin-koditra miverimberina. Ilay Andriamanitra namorona antsika dia mahafantatra fa ny fototry ny olana mihitsy no ilaina vahana dia ny fanalana antsika amigejany fahotana. Tsy mametsiny ny hoe fanasitranana ivelana izany, famoahana demonia ivelana izany, famana olana eo amin'ny fiainana ranofo aingakaingana ivelana izany, fa ny fototry ny olana rehetra dia ny fahotana. Ny fahagagana tena dedavina dia ny fiovam-pon'ny olona anankiray izay nilomano tamin'ny faharatsiana teo amin'ny fiainany ary tonga olom-baovao miaina amin'ny fiainana mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa firifiry moa ny olona sitrana, firifiry ny olona afaka demonia, firifiry no afaka olana teo amin'ny fiainany andavanandro fotsiny, kanefa tena mbola milomano tanteraka amin'ny fahotany. Tsy olona afaka anie izany. Ka ny fanafahana tiany Jesosy omena antsika dia fanafahana any amin'ny fakany olana mihitsy dia ny fahotana izany. Fantany fa mila teboka nomboana indray ianao ary eo amin'ny fotoana anaovana batisanao no hanamariana an'izany. Zava-dehibe izany daty izany. Atserovanao mandrakariva tahaka ny fotoana ny fampakaram-bady. Eny mihoatra noho izany aza satria manamarika fanomboana vaovao ny fiainanao mihitsy. Ry havana, tsy ampy ny mino ny filazantsara fotsiny. Tsy maintsy hiaina an'izany. Zao no vakitsika eo amin'ny Korinthiana 4:5. Korinthiana 4:5. Indro ankehitriny no andro fankasitrahana, indro ankehitriny no andro famonjena. Ry mpiara-mianatra amiko, aza mangatakandro. Tsy fantatrao ny avoaka ny ampitso. Kanefa tombontsoa lehibe no miandry anao amin'ny fanekenao an'olo-tena ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny batisa. Tandindomindoza isan'andro ange ny fiainantsika ary aroto ny fotoana izay ahafahanao miditra amin'izany fanoloran-tena
mitondra famonjena mipaka ho amin'ny mandrakizay zany. Hoy ny voalaza ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:20. Asan'ny apôstôly toko 2:20. Ary ankehitriny, inona no mampijanona anao? Mitsangana, mihetsoa ny anarany, ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Ny lanitra manontolo dia miandry ianao handray fanapa-kevitra. Hijoro ho an'i Jesosy amin'ny alalan'ny batisa, dia ho tafaray amin'i Kristy ianao. Ny Galatiana 3:7 dia milaza tahaka an'izao. Galatiana 3:7. Na iza ianareo natao batisa ho an'i Kristy dia mitafy an'i Kristy. Ary izay fitafiana ny fahamarinan'i Kristy izay miantoka ny famonjenantsika. Ny batisa dia ilain'ny kristianina mihoatra lavitra ny mariazy atao amin'ny fanambadiana. Ireo lanonana anankiroa dia samy mifototra amin'ny fitiavana lalina sy ny fahatakarana feno raha tiana hisy heviny zany. Ny fandavana amin'ny batisa dia fandavana ny firaisantsika amin'i Kristy. Ny batisa dia fanambarana pahabe maso ny fifandraisantsika amin'i Jesosy. Zao ny voalaza amin'ny Korinthiana 4:5-7. Korinthiana 4:5-7. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha, indray efa tonga vaovao ireo. Te ho tonga vaovao ve ianao? Te hanomboka fiainana vaovao? Misintona anao any amin'i Jesosy ve ny fonao amin'izao fotoana izao? Irianao ve ny ametraka azy ho voalohany amin'ny fiainanao? Tianao ve ny teny hoe Tompo? Te hanapa-kevitra ho anao aho. Te hanaraka ny dianao rehetra ary ho atao batisa tahaka anao. Ry mpiara-mianatra amiko, inona no mbola mihazona anao? Matahotra hanao zany fanolorantena zany ve ianao? Tsy misy tokony hatahoranao na kely aza. Matahotra ny vokatra zany fanapa-kevitra zany ve ianao? Mieritreritra ve ianao fa avo loatra ny vidin'izany fanapa-kevitra zany ka ho lafo loatra ny tambiny? Tsia, fiainana mandrakizay ny miandry ianao. Te hizara fijoroana vavolombelona iray aminao aho mialohan'ny hamarana antsika izao fiarahana mianatra izao. Toe-javatra tena nisy izy ity ary novelomina ho sary mihetsika teny amoron'ny DMZ, toerana anelanelan'ny Korea Atsimo sy Korea Avaratra. Ahitana renirano koa eo amin'ny sisin'ny Korea Avaratra sy Chine. Ireo olona avy eo Korea Avaratra dia manandrana milomano amin'io renirano andositra ho an'ny Chine. Sazy mafy dia mafy anefa ny mahazo ny olona izay tratra manao an'izany. Manana fitsipika telo izay tena entitra dia entitra Korea Avaratra ho an'ireo olona izay mitsoaka avy ao aminy manandrana ny andeha amin'io rano ho any amin'ny faritra any Chine. Raha misy olona mandositra indray mandeha ka tratra dia averina ny Korea Avaratra izy ary gadraina. Ary raha tratra mandositra fanondroana izy dia azo sazy mafy, ary raha tratra fanotelony dia ho vonoana ho faty. Nisy tovovavy anankiray antsoina hoe Kim, izay naniry mafy ny fahafahana ary te hitsoaka ho an'ny Mongolia mba hahafahany manohy ny lalany makany Korea Atsimo satria te honina any izy. Tsy mbola kristiana ny Kim fony izy nandositra ary mbola tsy nahalala an'Andriamanitra mihitsy. Tamin'ny voalohany dia tratra izy dia nalefa ny verina sy ny gadraina tany Korea Avaratra. Nyrahonana mafy izy mba tsy hamerina an'izany intsony satria ho ratsy kokoa ny anjo azy raha tratra indray mandeha. Ahasakana ny Kim ve izany ho ianao? Tsia, nanandrana nandositra fanondroany indray izy, nandeha ny ampitany rano tao anatin'ny haizina, saingy nisy miaramila nitondra jiro nahita azy sy ny sambotra azy, dia voasazy mafy tokoa izy. Dia nampitandrina azy mafy izy ireo hoe, Kim, raha mbola mamerina amin'izao ianao dia ho vonoina ho faty. Aza manandrana mandositra intsony. Kanefa niriny Kim mihoatra ny zavatra rehetra ny fahafahany. Ka na dia niankina manaina aza ny fandosirana fanotelony dia lasa ihany Kim. Lomano tamin'ilay renirano iray izy tamin'ny misasakalina. Tamin'ity indray mitoraka ity dia tafita soa teny amin'ny sisin-taniny Sinoa i Kim. Dia sendra fianakaviana Sinoa tsara fanahy. Nanafina azy tao an-trano izy ireo. Nadritra ny volana maro ny janonany tao amin'ireto olona tsara fanahy tamin'ny reto. Dia eto indray no ahitantsika ny fahaizan'Andriamanitra manararoatra an'izany, hitondrana ny afatry ny famonjena tamin'ny Kim tamin'ny alalan'ny onjam-peon'ny radio. Ary teo am-pandefasana an'izany radio zany no nandrenesany fandarana amin'ny fiteny koreana nahazatra azy. Ho fitianiko aminao ny toy ny tantaran'ny Kim.
indray ariva tao amin'ny fiangonako hoy ny pastera anankiray teo an-toerana dia nisy vehivavy tsy fahitako niditra nipetraka tany aoriana ny endriny dia nakentro ny mafy hanafena ny fahatanorana nanontany teny pastera hoe izy ity vehivavy ity nipetraka irery teo ambony w ilay vahiny ary rehefa lasa ny olona rehetra dia nanatona azy ilay pastera nanontanyilay vehivavy hainy pastera tsara ny fiteniny nandositra avy any Korea Avaratra aho ilay vehivavy ny tantarany fiainany ary tsy azoko antoka koa nefa ny fijanonana eto sinina saingy manana fangatahana anankiray atao aminao pastera afaka manao batisa avenao dia hoy ilay pastera taminy hainao ve nefa ny dikany hoe batisa eny ho izy sady matotra ny valiteniny niandratra momba an' Jesosy tamin'ny alalan'ny radio raha mbola teo am-piafenana ho ity vehivavy tia dia niaino radio foana nikaroka fandarana ho enona ny ato avy hatrany rehefa nandre fiteny koreanina izay nahazatra hitantsika amin'izay ny antony ampiasana fiteny pirenena be dehibe hitoriana ny filazantsara manerana ny tany anisan'izany ny teny koreanina izay ampiasain'ny AWR ary manatanteraka izay voalaza ao amin'ny apokalipsy 4:4 izany hoe hotoriana ny foko pirenena sy ny samy hafa fiteny ny filazantsara mandrakizay dia toy izantsika ny tantara nolazain'ny kima tamin'ny pastera fa nitahotra sy ny fahatserovana irery dia nivadika aingana ho lasa herim-po sy fanantenana rehefa niaino an'izay onjam-peo izay izy teo ampianarana ny momba n'ilay anankiray izay nandao ny zavatra rehetra ary mbaty hamonjy azy teraka tao am-poko izy ny faniriana ny hody indray mba hizara izay ny anarako amin'ireo fianakaviako sy ireo namako any Korea Avaratra dia nanatevina ny fahalalan'ny baiboly niaraka taminy ny pasteur dia natao batisa izy mba hainao ny fomba nanaovana batisa azy tsy maintsy natao mangingina amin'ny alina izany nakatona daholo ny varavaran'ny trano fiangonana dia nihira moramora ny olona rehetra mba tsisy andre ary tao anaty koveta be nanaovana batisa ity vehivavy avy any Korea Avaratra ity niaraka tamin'ny ranomasom-pifaliana nameno ny tavany nanehoan'ny fijoroany tamin'Andriamanitra irery any taorianany batisa dia nilaza ny faniriany hanana fahafahana sy fahaizana mianatra baiboly any amin'ny Université Adventiste any Korea Atsimo ikim melohany hiverenany any Korea Avaratra tamin'ny oaly io ihany dia lasa nandeha tongotra izy nanohy ny diany mba ho tonga any Korea Atsimo araka ny faniriany fotoana fohy taty aorianany elany anefa dia naray antso ao telefony pasteur nibitsibitsika le feo nilaza hoe tonga soama tsara ty amin'ny sistany aho alina ny andro mivavao pasteur tonga tao an-tsaiko ho pastera ireo fefitariby valo sosona izay mampisaraka ny sistany ho tafitany kima ve zany indrisy anefa tsy tafitany sistany izy ny alina iny satria hitan'ireo miaramila sinoa izay namerina azy tany amin'ny tany indray ary rehefa tafaverina tany izy dia novonoina ho faty araka ny lalàna nalahelo mafy aho ho pastera narian'izay vaovao izay tsy ahita ireo maso ny feny fifaliana intsony tsaroko i pastera ny teny lazainy tamiko hoe na dia ho voasambotra aza dia ho faty miaraka amin'ny fanantenan'ny famonjena endrim-piainamana nitady fahafahana kima izay tsy tsapan'ireo miaramila ny Korea Avaratra kanefa hitany dia fahafahana marina ao amin'i Jesosy Kristy ary tsy misy afaka manaisitro izany aminy tahaka ny kima dia mbola maro ny olona mitady fahafahana manerana an'izao tontolo izao anio ry namako isan'izany venao tianolotra ny fonao an'i Jesosy venao ary tahaky aminy ho mpamonjy anao manokana ninoninona ho vidin'izany mieritreritra ny atao batisa venao move manetsika ny fonao ny fanahy masina amin'izao fotoana izao mety an-tany ianao hoe tokony ataoko ve zany dia ahoana raha Andriamanitra dia mamaly hoe eny hiaraka aminao amin'ny dingana rehetra ataonao irenao ve ny teny hoe eny Jesosy maniry hijoro anao io masony rehetra tiako ny aneo amin'ny rehetra ny fiandaniana zato isanjato aminao raha izany ny fanirianao dia manasanao hiaraka hivavaka amiko raha inay izay ny an-danitra tonga etaony laonao zahay izao miaraka amin'ny tanana mitsotra manolo tena hitarianao anay amin'ny lalanao mitondra anay mody angatanay ny fananao masina hiasa mahery ao am-pony ny tsirairay izay tapa-kevitra ny ho atao batisa
ireo izay misalasala reseo lahatra tompo mba handray ny famonjena izay atolotra ao angatahana amin'ny anaran'i Jesosy izany amen. Maro amintsika no efa nangataka ny atao batisa nanoratra taty aminay. Raha mbola misy amintsika maniry no atao batisa manorata aty aminay fa hoentina iambavaka izany fanirianao izany ary ho atorona ianao koa ny fomba ataonao mba hatanteraka an'izany. Manasanao izay mba hifidy hatrany ny lalan'Andriamanitra mitondra ho an'ny famonjena mandrakizay. Amen. Zao amiku izay fantatra fa mety sambatra anao fizao de samilaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no asambatra teny mananao an'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy anao tena resy lahatra azatao mampaomena katsao ny tena lafatra tena ao andanitra tazony ao amponao re teny fikasany ade ny tenin'Andriamanitra fizay no asambatra lazao amiku izay fantatra mety sambatra anao fizao de samilaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no asambatra teny mananao an'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy anao tena resy lahatra. WR zay lay onjany fanantenana naizanaiza le anao ikatsahanao ny tena soa na iankavanana na iankavi mbola hafa ihany Kristy na ikiry mafy azy anao amin'ny herinao manontolo bevery maina fony izany fitakany lazao amiku izay fantatra fa mety sambatra anao fizao de samilaza fa tsy misy afa-tsy iray ihany no asambatra teny mananao an'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy anao tena resy lahatra izy no tompo sy mpamonjy anao tena resy lahatra Jesosy no tompo sy mpamonjy anao tena resy lahatra. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaim-pona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany. www.awr.org na www.fiainanao.org.
feo fanantenana org.